Ary loso ay ma zaza re. Za mahita an'i Franck agny agnelakelan-tragnon'olo agny manosika moto, asa nagnakory loatra le zalahy igny tagny. Ary loso aiza ma Lucie aiza? Aiza regny kony babane fa geda aiza re te samby nila vola am plaisir ndreny nila vola Franck igny mety tsy ampy essence vola nameky azy ke nihiny Lucie igny ndreky nila vola 500 mily nameky izy agny tsy digniny aby fa viana. Humm 500 mily eky e! Tsy fôntro loatra! Ke atao ino ma vola zany ty? Eh tsy haiko e mbola ho avy baka izy agnazava izy aminà. Huh! Ke azovy naman'ny niala ty zany? Agny vaiavy miritirity mahely Tasia. Ah, ay moa izy io Tasia. Hum, ary babany agny sahiragna mitady azy tsy hay tany ary izy igny tsy arinao de hatry lahaly zany. Mba maditry koa zanak'ologno igny e! Ya, ke manakôry vôla zany? Za rô tegna tsisy vôla ampôdiky aminao e, kô zany edy. Raha nilanin'ny zanak'aky eh, anà fo eky eh. Ke, zany baka tsary fangahony amizay, tsary fangohonjare aminà 500 mille zany oe, koa farany ambony 250 mille edy. Eh, zany kabary hafa zany, ninareo roe donc zany fa za tsy miditry amizany. Ary koa tsy misaraka camarade am zaza, ataoko fa koetrakoetra fo eky donc kony izy igny eh, tsy haiky. Ah, mbola ihagny fô eky zany fa. Ya anamboaro hanigny hely za fa za tsy hihinagna za nody avy tampiasagna avy agny. Wa mama! Oh! Za mba mame vola ndraiky e! Lany koa e vola namena za raha hely! Tsy ampy amy tanimboako be essence nividiny izy igny. Ary moto moa aiza? Izy nambelako agnelagnelan-tragnon'ologno igny. Tsy dognana very? Eh tsy haiko moa za bôka rô tsy efa nositosika zay andeha toy e. Ary tô basy ndana ampody agny malaky, cinquante mille tô tsy mahavena ho agny? Ia tô ndriky mahavy za. Ary ndà malakilaky e. Ia. Hum, mbo azovy ky vaiavy rô, rosa mbô ko hitan'ny masonah ko ao, andraso izy ndeha hitoniky, eh! Andraso dy, oh! Anah kony zany e, tandrigneso baka raha koragniky, azovy malôha agnaragnay. Za elah oe. Regninah tandrigneso baka raha koragniky. Anah kara milefa. Tena naho tsary fitako. Anah ko tiako e. Regninah sérieux ko zany e. Izy ko mbola an-tanagna eto moa e tsy hitako anah. Anah tsy maintsy ho hitako foana ko mbola aketo fô. Mbô ela ko raha na raha nahatonga raha tan-dalagna fa nody zah igny. Zah mazava zah mitety lalagna tsara fa nody raha nagnano igny ma mbô tsy he. Asa mbô ino eky. Ary izy olo zanako olo manan-draha be ty an-tegna mahantra be ino niany ino maregny tô mba tsy karaha possible e. Donc aminazy karaha olo maro vaiavy fogna e. Karaha fangalagna ny tsy mahita fô antegna. Ho aminà, anà karaha mesamesa lôha fô, anà mora nagnino? Ehe, tsisy. Anà ndre ba karaha miasimesa lôha, asa mesa lôha ny papana fa maty igny. Ehe, jalijalintsika tô fô raha mampiasa lôha za, za baka mandeha an-tragnon'ny namako karaha tsisy mitovy velon-tegnantsika tô. Aza mesa lôha amizagny anà aza anà koa e mahereza, fianaragna anà fô tavo anà koa lasa tafita agny, antsika tsy mijaly edy momba ny lasa igny fa tsy mipôdy e. Oa mama. Zy moa olo manankariagna re mbô manjary miaraka amintsika mahantra be tô. Tsy manjary eh, satria zare de olo manakarena na mahantra, ambanimbaniandreo de na tsy manjary zany. Ana io koa fa tsy hianatra manambadiana. Ana zay fa telo andro ana zay fa tsy nody, midoko tam namana tagny fogna. Za kony mama amin'i Lycia rô fogna za tô midoko e, tsary mande mirendra lavitra. Asa anadahiny tiana. Oh salaka jigny tiako zigny ko ndreky beau gosse fa zigny fô tsy mety tara aminahy sa mbô ino hevitra hitako atiavany zigny za. Aiza regny ndreky mitovy karazagna amintsika e, samy manambola, za tô tsy tia olo mahantrahantra, olo manambola ohatrentsika fô tiako. Ha, justement, tô mama misy debardeur tsa de tiana anamboa sikigny fogna e. Ambajavako. Reto, tsisy tsisy tahaizagna ndraiky e. Ana môlefaka, lamba magnandreto mpisikina zaha. Oa, tsy mbô zaran'ambo mahitahita papakely mahay tsara velon-tegna fô tsika fa tsara velon-tegna tô. Za tsy tia magnara-damôdy otrenao i. Oa raha sy tô ndraiky mama tsara eh, mividiako 150 zeto. Anao ady baka magneva misikigny fa tsy magneva antoboavy misikigny azy. Ha, beka beka anadahin'i Lucien mbô taritaraiky aminakahy baka mama zigny kony tiako eh. Sady zigny ndraiky beau gosse marigny. Ah, igny tsy ratsy hatramin'ny coiffenazy mahatara zaha aminazy aby. Ary ino ary mahatonga anadahin'i Lucien igny tsy mety taraiky aminà? Mbola ho avy mama raha jiaby misy fotoagnany aby. Mety ho tiany anie za fa raha tsy avy koa tsy amin'ny fotoagnany e. Toetranao voa fa mety fa tsy itiavanena zany. Tsy marigny mama, izy mahita za midobodoboka 12 amin'ny andro tsy ampoizina ao agny fôna za mbola ho tiany fa izy zagny mbola ivontanigny izy tô lako tô mihinagna kankagna toujours pare fô. Hitanao moa fôna azy mana aminenagna midobodoboka 12 zany. Afa haiko e, za tsara ôlo be rindry ratsy ka le tsy ho tiany. Eh za ndreky e sady enah zanako mbô tsara e, ary izy beau gosse magneva anah koa. Zegny bôka tavy mbô magname moraly zanakanao. Nagnino moa na tsy mbô manambady mizazaha ôlo tapapakely. Antolahy amizay fa tsy magneva zah. Ana mama zavako tovolahy, tarôhagny za nahita vazaha zay tsy tiako, malandy loatra, za tsy mila lalahy malandy fa anadahin'i Lucie fogna tiako, amboariko aminazy zay, zay mbola fandanjana. Ma, za kara tsy tidriky amizany eh, za tô fa tsy te hanambady, tikarakara anah fô. Ma nama manalaky miala siron-draha eh, valan-draha tseretigny tô na tsy hamango, vangoesineo eh. Mama mangôsa feky anah fa za tsy hamango eh. Aô, vavahiny lery ny anadahiny le fa hena igny fa ho tanteraka igny. Za boka mivavaka areroa fô. Wa Frank e! Ah! Avia boka anah misy raha anontaniako anah. Mbô ino moa raha agnontoniana za? Anah io moa raha mandeha aiza fogna anah mitondra moto mitety hiaka atao anah olo tsy miasa eo! Mitety hiaka atao fitongasagna moto tsy efa. Mbô ahitana tsara be ndriky moa za tsary magnontany direction nay ziko tsary tsy enah fô mitsifotsifotry raha voalohany e. Za tsy mitsikera anah fa za magnontany raha marigny. Mbô ndeso atô boka ragnah io anah kô mafy e. Ke za alo baka izy boahako e. Za endrika edy e tsy mila raha tsisy raha mbô mitovitovy amintsika fô raha tianay tô. Magnan'igny zanako e mbôlo mitovy saranga amy tegna. Sady za boka tsy mila vaiavy ratsy, tsy mila vaiavy mahantra antegna fa nandalo amy fahantragna e, tarimy mahantra koa ehe e, tsy atao e. Ke zy moa raha fa tetika ery roa mianiky hinenagna raha zany. Tsy tetiko moa za boka ninenagna taminà ary mbô tsy tianko boka anà hiaraka amin'olo mahantra. Ary areo itekony ko teky raha hagnome vola ny essence ny moto na zy moa raha magnanjany. Avy koa ndraiky moto tsy manjary, kô fa tsy hanjary igny ary ao agny vidiana hafa, tsy vola tsisy. Izy koa zany edy raha koragninare, zany ndraiky baka tsy seke le za olo tsy managna zany. Eh mahita azy mama, voaro hanigny eh fa mbola meko hiboaka zanaka. Andeha aiza ko e? Izy moa mbola agnontoniana koa. Efa izy nivolagniny anabavinah igny e, tsy mila ôlo matimaty, mila ôlo mitovy saranga amy tegna. Zaha moaro. Ôlo ko nefa avy nihinagna fa anah fô tsy ary nihinagna e, na zay niany efa ndikapiako koa. Zokinah baka mboa jay nda aleha hanigny anazy. Fa anah tsy magnaja za ke za ndeha hagnaja anah. Aleha hanigny nazy zany e. Za tô koa tsy mpiasa anazy za agnaty tragno akato e, tsara ho hainare zany. Ambilaza anao koa na ingalagna vaiavy. Anah miala mari za kely tsy oe, na rano mangitry aza nefa tsy tiako ho regny. Ndeha leky edy hanigny anahy sao de ho poriporitsina re rano mangitry are io. Ana io magnano an'io mbô tsy mafangaroharo zaha, tsisy raha ilagna anah io konay. Magnano ty geste amy coiffure nefa volo makoa. Oaly Ah? Vola koa zanako tsy nampodiny papanao e, manakory azahoantsika zegny, anah mbô mivolagna azy koa e. Zigny moa mbala tsy ety nameny. Tsy nameny. Are moa izy? Izy mandrimandry an-tragno. Are ndraza andeha aminazy agny. Oa papa! Ah, midira. Tana, za hitety zay edy nisy vola zay nalaiko tamin'ny mama 500 000. Ke za nenagna taminazy papa za koa havy mipeo Ah, aminah. efa henoko. Zao ide izy edy e. 500 000 zany zazike mbola tsisy zany. Fa dimy aligny aminahy ke. Ke, Are mizo azy fa moa magnaraka anave magnome hambiny. ke natao ino ma vola be zany rô? Nividianako lamba, nagnamboarako volo, nanaovako zesta. Hein! Zesta zesta eo nefa tsy mampidi-bola an-tragno ato zesta nareo. Mbala ho avy, mbala ho avy koa ny ravinantonao e. Hein! Enga anie mba ravinato hanjary. Fa raha zavatra tsara ho fantatra anao, anao tsy tsy ho mandrakizay tariminay ato. Efa akaiky ho tapitra fotoagna anteranao ato. Pa, fanagna be magnandre tao aiza fô i koralivenay eo e. Hein! Itavandra lova baka anah i. Hein! Andao, io mi dimy aligny omeo mamanao antsendriky dia amin'ny magnaraka izy magnome koa wa. Ao. Ah, mitsodrano anah za zanako amin'ny olo manam-pitiavana anah fa azo atà tsara ny miaraka amin'ny zanaka mpanambola ny olo mahantra. Ary eto zaho magnambara zanako fa mbola anignenan'ze olo namono zaho io ny raha natany zaho. Zay zanako fa zaho fa lasa. Oa, raha nagnino moa anah zara? Hum, tsisy ino. Oa, sady nahita tato na hafahafa, ino moa raha mampiasa loha anah? Jalintsika tô, anah zay miasa loha amizegny fô anah mbola voavelo ko anah, izy ko karaha mantsasa tô volomiko anah. Tsisy ino, tsy zany. Ara ino fô? Tsisy zaha. Hum, mbô mahatakôkôry eky eritreritrenah amy raha igny. Paka ny olo maty eky nena. Nagnonofy papa be teza nena raha. Hitany moa za voisine tagny. Raha mbô imagine-ko ny maty fô dôko mbô hitany fô zay tany misy antegna e. Ah za tsy hagnano igny e, za kô magnano igny za maty mititihin-jare. Aza olo managna be regny tegna mijaly. Manabavy miboaka akagny, ah na izy mampavavy aby za azy amy fahadiovagna. Mandalo amy lalagna fa mampi mètre araiky mbola mangitry fô. Ary ino ma raha mampiasa lohanà aminà? Hum tsisy. Ndao atavy raharaha an-tragno avy eo e. Anavy mandisa fely mahôgo. Ya sady izy tô fa Alex TV fa tsy sany. Andro bôly mafana be andreso andro malomaloka hely. Iza boka fa tsisy raha atao e. Ao anah fô edy. Samby raha zao angaha lisio agn'efitra eka. Ambadika eka. Ah. Samby raha franky ngiahy zay akôry enao manjaka. Za ngiahy ambony za hely ekao e. Ary ndaty sa raha magnino. Ary andeha aiza ko manao toy e? Fa za tsy magnotanitany direction nao i, misy dikany tsy agnontaniako anao io. Tô raha mba kely mizesta anah tsy tian-dalahy. Ary enao mbo tia mba hiavy makoalahy be. Afa voafafana moasambiranah ta. Zaho mampiasa anah ndeha mafasambiranah. Samy mamafasambiranah zay ta zay mpatsara anazy. Tsara za handeha. Ooh tsara fandriagnana azy zany e, zahay roa koa mandreky eto donc nôfy jusque marendraigny hitahita tazagna raha jiaby igny. Ooh mbô fagniriako hiaraka ho andre milalahy anadahin'ny namako igny e. Oa! Ara zôliko moa na i. Zaho ô! Ana zôvy! Oa! Aza magnanjany mô! Za mô tana sarotsaina koa zah namanena bavinake isan'andro i. Walsy! Ino koa? Azôvy moa olo misambiranah ka. Taiko moa tsy naizana zizi namako. Ziro lanakao e, tsy handoto fandriagnanah aky fô. Pah! Olo madio be magnaniky handoto fandriagnanah. I dôko manjary ragnako za mbô sambatra e. Franck e, za mahefa manasa lafiko fandriagnantsika tô e, i tsy maloto zany. Ke zy zany efa tetitetika ery rozy ananagna nampidipiditry zy kay. Afa hainà le raha. Ngiako baka lehiroa reto samby raha reto. Ma lalahelo antenentegna ndreky mampipiagnitry tsy deko ndreky e, toujours ambony fô moraly. Hoangy aha. An? Magnino moa nazy ko miaraka amin'ny anadaky igny? Izy igny nga tsara ratsy, beau gosse, misy saosy. Anareo ko miaraka amin'igny vantagna e. Tsara nga hevitrinazy agny, mahay mafy fogna namantsika, salakadiragnano namagna. Sady izy aminjegny mbô tsy mirendra amin'ny tsy monto-moto-nazy moa mbô midoko an-tragno akato fogna. Marigny nga zegny, salakadinao amin'ny moto, magneva zaha anie mitagna-andilagna anadahinay igny ambony moto e. Oa, izy baka nitagna andilagna anah fa tsy anah nitagna andilagna anazy. Oa, olo tiagna zegny moa tamign'ankôry tambitambe zegny anadahinay igny raha tsara. Aô, ary andraso mba tsy ery amboarigny. Ataovy hevitry ingahy moa fa hela nahatiavako zigny moa sarotro be fogna antegna vaiavy andinenagna zagny aminazy igny. Oa re na tsy mba nenagna hena jiaby zigny moa raha fa nisy raha nagnanjagny ma za mbô ravoravo e izy kô magneky e. Ma, mbô tiako e, aravoagna be ingahy e tapegna e. Maman, commence ho tanteraka nofinofinakahy igny e! Nofinofina ino? Amin'ny anadahin'ny namako igny Franky. Anabaviny tafa nagnamboatra izy taminakahy salakajara mbô fa tia nitsoriko tamin'ny anabaviny marigny. Izy nagname toky zaho mô hamboariny zegny zay roa beka hiaraka. Zy mô mila anabaviny koa mamboatra re roa, heveriko raha vao izy fô nilana. Ma izy tako ndreky mbô fa tiatiana gnany sary nasiatsiaka za fa naregny vavanazely nisokatra ho anakahy sôrako edy Zagnahary. Ao, mifankatiava fô re roa e. Mama, za niantso Andriato e, za ando andre amin'ny Erlisy io agny. Tsy ho Andriato e. Aa, zazeza gny mama fa tsy kehinao edy, misy efa avantage koa nemitsika roa za koa mandriagny. Za raiky vao boka apetraka anagnaty tragno akato halako e. Fa io edy raha tsy eky nagnamezako ana vazaha hely hitako gny e. Za mbo mandeha hanambo misy namagna ato. Za tsy tia antilahy lava hôrogno, na nifinazy efa raraka, za tsy mila olo sola be magnan'igny, mena aby, manankao raiky za fa malany tô miaraka aminazy igny. Oa, mahay mihoroko rô mame e, olo lava hôrogno zegny koa mbô fa ndisondisy tsara be hôrogno am fotoagna zegny e. Ana fa elaela tsy nazahoagna tsy mbô mihitriky fogna fa izy boka ze na mame tsa hondigna fogna niany haligny, magnano mahatokagna fogna na niany. Za tsy tia vazaha lava hôrogno zany. Eh za mama tsy maintsy mandeha fogna niany, za ndeha mame eo ana, mazahoa torimaso sambatra. Ao ndao agny. Ah, keke kato tragnon'ny zaza igny, ambilà apetrako eto moto-nahy za handeha aminazy. Ode! Ode! Mandroso! Ah! Salama tompoko ô! Salama tompoko ô! Mandroso an-tragno. Ke akato moa tragnonareo i? Ia akato, mahakato koa tsisy seza e! Tsy hifankentero e! Ah eh, za ndraiky tsy magnino. Ke za zao rô izy diako e! Zaho mbola agnontany, za igny boka rô tegna ningiana nilefa e! Nefa za tsy kinenan-draha taminà. Za fiteniko mbola ninenagna moa izy somary efa lavidavitry fô. Izy igny kony rô tena tsy sangetaka anahy moa na igny tena tiako e. Ma, zany rô mbola dinihigna e, zany tsy efa-draha môramôra, mbola dinihigna, zahay maloto be tô tiana ary tsy mpitahin-dalitry, raha an-tragnonare igny milamigny raha aminay ao tokony regny ma, raha edy e. I tsisy raha magnanjany, fitiavagna zany tsisy raha magnanjany, tsisy ny madiniky ny maloto, kôfa tia tia. Mbola dinihigna e zany fô. Are moa mamana? Izy lôsy nandeha nizaha lamba sasagna. Ia, ary hafiriagna moa natokony hamaly azy? Ma mbola tsy hay hoe zany raha tegna mbola eritreretigny laligny raha satria zahay tegna tsy mendrika anah. Zany elah agnaty saigninah tsy tsy mendrika anah managna zany. Fitiavagna zany tsy mahay managna ndraiky tsy managna zany. Ya, raha zah dôko andeha e, amy magnaraka zah mbô dinihonao ko zio e, zah fanao jena amy magnaraka mbô tiako maharegny valinteny. Ya ô, mbô nisaotra anah ndraiky niditra tragno tsy rivogna raha nagnantogna. Ya, ara mandalo e. Ye, mbola hitany lalahy mifoha tragnonay mazigny dôko lah mbô vesiko zigny akao e. Izy moa raha magnaramaso za fo isaka isan'andro. Mako tsy rivan-draha ataoko ndeha test tsy haiko ma. Oa Mina. Oh. Ino moa dia ny lalahy igny te? Ma igny kony tsy haiko e, olo very tragno nanontany olo tsisy haiko e, olo nagnotoniany te. Ah, ko teky raha hafa ndraiky. Tandre miaramiaraka amy zanak'olo managna io. Sady za mamatsegna an'izany fogna satria tegna hitako antsika mijaly loatra eky. Za io Mina marary e. Za ze tsy nahavita sasa. Nefa antsika ka tsisy vola vidianagna fanafody. Asa ino hevitry? Andraso ndraiky za nitady hevitra sady akeko na vary hoanigny matsagna ko fa tsisy e. Eh, za tena hevitry amizay zany. Eh, eh, fô mahay zany e. Za mbô hiezaka satria isan'andro jiaby zay na fogna mizaha raha hoanigny ake niany ndraiky mbô zaha na marary zany. Tsy raha kiniana mo aretigny. Ary aza mitady hasa mafy agny e, sao marary koa. Eh tôniko baka magnano ny vitany aigny fô na mafy jaly haigny tsy vonoina. Za niany ngahy ho andre aminareo aminare tô fa nenagna tamin'ny mamako za. Ho andre tô e, anah ndraiky tsy voasakan'ny mamanah. Ehe, mboarimboaro eto koragnantsika miaraka amin'ny anadahinao igny e. Ino mikandrika efa vita koragna momba Hody! io. Hody e! Azoko koa moa izy magnano hody zany. Hum. Azoko koa katy raha mihavy rô e! Baraka eky antsika ndraiky tô. Mandroso! Tsy afa-ndeha ngataka ngiahy olo mahantra aby magnandre. Tsy hay aby raha magnano io andraso edy izy ho avy. Hum. Mbola tsara. Akôry e! Eh mo Franky. Ma, atanao io mo Franky, anah mo zovy tsendriky. Za olo mahay ho azy. Azovy ngia tadiavina e. Tady Franky za mbo ndajavina hely. Boboaha ty pa! Ampaladia anah vaiavy magnania tsisy fivoaragna be magnania ze mbo fa mivoaboatra olo jiaby na kiraro hely mbony dix mille tsy ankongotrinazy eky bango mifehifehy hely karaha bangin'ologno avy nagnino igny. Ino mo raha tadiavana Franky tsendriky. Aboaky eo fô izy azafady. Wa Frank! Ah! I misy famo hely i mitadena. Wa! Ah! Karakôry chérie? Mandroso an-tragno aloha anà. Ke ino moa izy itadiavana zah e? Ah! Ameko bisou hely aloha chérie nah to. Oa anazy magnano io megnamentra devan'olo jiaby to. Manga mampangôtsiky foana. Eh vaiavy magnano Alao eo. Mampangôtsiky foana ahy ngia raha tanena dahinah io eh rôfy ngia vaiavy tsy manjary be io ngia. Hum. Anah calme fô i tsy pa atao ino vaiavy magnano io. Tsy adversaire ngia io eh tsy adversaire. Raha tanare io lisy efa ho alako raha tanare io. Karaha goetra regny ere, tanaza tsy moe raha tanareo i. Ana niany godaniko fona ty ana na halana. Ino ma dia ana chérie? Ke zahay bka misy problème, tsisy raha misy antragnonay ka na vary na ino, mamako nandeha nanasa tsy navita sasa narary, izy amnjay mivadibadika antragnoko ke zany za hevitry aminao e. Narary ky ehe, ana ameko vola hitahana mamana zany ke. Tsy aleo doka koragna malôha. Ana indriky mamboate za tsara be. Fitiavako anah matoa za mandeha aminah tô maro olo mirety za tsy ary mandeha ao antragnonjare. Ehe izy koa zany edy tô vôla tô hagny indesina mody tahana mamanà. Ma! Vôla maro be tô lah. Ya sady vangananare raha hoaninare malôha. Misaotra anah ô amin'igny. Ary anazy mandehandeha toa mazagna tsy hahatakatra kisoa ho aby regny, mila zah magnafitra anazy zay navy mandeha tô, regninah zany? Ya ô, misaotra anao. Ary zah mandalo e. Eke ka ty raha mibegne anazy mandehandeha aminay ato e, mafangaroharo zah. Mangina vavanah le bory be tô le makoa be tô. Indeso atao mazagna igny zah ko na baka igny atako tsy tafandeha ato igny zah de raha ambarako Vay avy magnano igny tsy hum igny vay ve ndeha tanaragna azy agny sagnatria ny vava za ndeha agnantsoigny ragna. Mbô ndeso akeboka lalahinahy zany e, mbô zahako azy. Ninahy baka tsy ndeha poriporaiky eto, ambarako anah tsara za hafana. Sôvy tia vay avy makoa be oi. Quatre mi be magnandry ary enah mbô misy olo tia afa tsy fitiavan'ny vay avy anah de anah mandeha manjegny quatre mi magnano igny makoa lah. Ranomagnitry mahafaty lalitra. Ia, zagny edy baka fanagnako ny ze zagny e, hafana vaiavy magnandregny vaiavy mbô tiagna, ana i boka njy kô vaiavy tsara tsisy tia ho ana, ana makoala be karaha poivre i. Ana i kony koafely mafana tsy laforery za ty fehiny araiky e. Eh tsy haiko eky mô, vaiavinazy andesinao atao mazagna mô tegna tsy fagnaraka atsika e, ary igny tsy tafandeha ato eky igny za fa aminay ny gnamina. Ialako aketo za tsy hay fimalomin'olo Sady lefa. anah kony ndao agny e, igny koa tô tsy za amy lalagna igny pipohiky. Oainga raha mbola hagneky za hanadahinay igny, tiany rô vaiavy igny, amboary malakilaky ngiahy tsy hahatara place e, raha hiromborombogny. Ana aza taitry ana, calme fôgna, igny voamboatra fôgna igny, aiza izy tsy halemy fô amy farany. Nagnino izy igny tsy anaovantsika tetika agny vaiavy hely igny, tara fekampekany kony ngiahy za fa ranondranony fô tavela. Andraso, atsika baka mbala hagnomagna azy atsika, ino ko tody zaha amy lalagna igny mahevoko fô. Saonjo koa tsika tô mpihinanagna mbô niaraka jiaby e. Ke nagnakôry ma? Na misy raha tianao koragnina? Koran-draha fogna eky. Ya, mikoragno fa mamanareo baka mazagna mifanojo are akeke tsy haiko raha misy amy tragno ty. Zaho ana tegna gaga e, tegna lefaka regny, mirodogno zah e, ko Franky, izy io tegna tsisy fagnahy marigna e. Raha nagnino koa moa izy? Ah, na mamako anita vaiavy indesiny te, vaiavy quatre ans mihely tsy ampy kapa, lamba matriatriaka, zipony kineneketraiky regny zipon'atany. Ha, manakory tsara be koa zany. Ary izy te nagnomea vola vaiavy Franky. Ha! Za manakory zany Franky rô? Avy koa le le tia rabeto. Zany tsy marigny zany fa. Anà mba nifamatra fogna anà. Teko ny tasian'i tazagny teo e. Tia raha manereroy. Ah, zao aloha raha ambarako anare zanako reo e. Za tsy mila olo mijaly ande atanareo vadinareo avy agny na hiarikarahanareo avy agny. Koa zany fitoetran'olo reo hiarikarahanareo agny sakafo volagno amindreo fa tsy tian'ny ray aman-dreninay oa. Ary ologno izany koa rô ambarako anao tsara be Franck e. Za tsy tia vaiavinay rahana zany. Koa narigny edy raha zany. Za tsy mila olo mahantrahantra. Na i tsy hemeko volako moa za tsy hamelogno fatamatin'ologno e. Za mbarana mahavelogno zare mianakavy haiko zany. Tsy zany lisy. Ia zareo edy zagny ma zay vaiavy ratsy e ko vaiavy zagny eka. Azovy agnarana zigny zay o? Minangy a. Na marigny agnarany zigny. Na agnarany zagny fogna hum. Ary ary zany tsy zanakany tompoko lahy Georges? Izy edy zany. Zany ndraiky baka tsy hainare tantarany zany zaza e. Ha! Te hamaly faty aminakay ve Georges? Ah! Maty maty ary fogna fa adalany tia toaka loatra ke nivoneky ay. Ah! Zao rô ambarako anao Franck e! Za tsy mila anao miaraka amy zanakany Georges igny. Sakavy ambarako aminao zany. Koa mbola tianao handova raha amy tragno ty. Tsy haiko papa e, izy tiako, izy iarahako. Izy amin'ny papa olo fa tiany Tasia, tsy haiko raha tsy hain-kay an'i Tasia nefa Tasia manan-draha. Azovy ma Tasia zany? I namako i. Ha, anao ma Tasia zany manao? Ia zaho. Ary anay baka hitako fogna fagnaranay tsy haiky. Ia, izy io ndraiky baka mitovy amintsika fa nanan'ny ray aman-dreny izy io zay. Ke manomboka zao anao Tasia, anao iza mialamiala amin'ny tragnonay ty ato. Tsy maintsy miaraka anareo roy, na tiany zany na halany. Ma misaotra anao e, fa ela nitiavako zanakanareo. Raha koetra be magnan'io, tiana atavinantontsika. Mahitsy koetra tany misy za kony misy zio e, zay raha tako atany. Tena miantoko fagnahin'i Zy. Za tsy hoe miantoko fagnahinazy moa fagnahy Zy heky. Ary enah koa mahita lalahinazy tsy magnambara anadahinahy dikan'izany enah mamoriky azy mitovy izy tsy avy. Ambarako fogna ndry baka izy koa misy lehilahy hafa ka imboka ndry koa tafiaraka amin'ny zoky i tsy magnano zagny. Aa! Ary misy mpanaramaso hezana zany ravinantora zany. Ke zany rô ambarako anao Franck e, quatre minao zany aza ampidirina amty trano ty. Sao dia hamindra aretigny fahantragna ato. Ah! Ialako lah teboka finanagna ty. Hitanay, halany le te volagniny am raha marigny, zy ko nefa hiôsatra zanakay io. Ô lefaka aho zay ko tsisy fagnahy e. Ary aiza omemenao vola naissance lateo igny? Quoi izy miboaboaka am tragno ty akeo zaza io, aiza omegna vola naissance fa mbola andeha hagnindry quatre mille azy zany izy io. Ziboka koa tsy emegny ndeha hingalatra koa, tsy vao maika tsika sahiragna. Ah! Ialako hely finanagna atao fa sy mafagnigny za ko raha tanigiahy io. Ah ela ny ela, lasa mpivadianiko zay roa igny, nandriako tatô igny ihany tsy mody maigny fô marendraigny. Anandry ngeza miarakaraka amin'ologno eky e, hita regny nahatenery papako teo igny. Ah, eh eh, tsara eky be nambadibadiky. Journée, lagneto anampody. Nagnino moa za tana zagny e, tsara agnano fiarahan-diantsika avy tagny e mamanà nenagna antsika roa hiaraka avy aketo za ambela anà za tô mbô ty hipetapetaka aminà. Ke lagneto baka fiarahagnatsika, anà mandeha mody. Ka za tazany lahy e, ny tsara kô ny za tsika tô magneva tsy zay le mahantra hely ny atakalona zaho. Anà i kony tsy tiako moa zare fô magnano mamôrimôry seza hiaraka aminà io e. Tena boka tiako. Mbô valiafo gneky fitiavako anà zany. Tena boka koa tia za na koa tsy tiako mba magnino. Ehe na tiako fô tsika tô agnano dia araiky fô. Anà rô ndamôdy e. Tsy magnino basy zagny e raha anà basy ka za hela agny e. Zany baka fa tsy devoir anao e. Anà niany koa helahela rahiky. Humm! Hagnano tsy tia za marigny lalahy. Tsy ambelako salama zare ndriky vaiavy tiaviny zany. E misy itiavatiavany zany. Ary tsy Franck eky igny ary zigny ko nampiaraka e. Azovy ny eky vaiavy niaraka taminazy teo igny. E! E! Oa! Anà moa izy te. Za he! Nagnano sary tsy nahita. Nagnasarotry nahita an'igny ko. Lazaina tsy hitako moa na te niaraka tamin'ny vaiavy ma koeky nagnantô raha za tsy niaraka taminà za zay koa nagnaraka tenin'ny mamako tsy voaraha nagnantô e zay tsy fagnarahana tenin-dray aman-dreny. Za tô tsy raha miaraka amizigny ery papako fa magnano mamoromorotse za miaraka amizigny igny tsy raha tiako aby mô anah tena tiako. Dikan'izany zany igny ankasitrahan'i ery papanà vadinà mô tsy za. Zany plan-dre mô tsy plan-ah. Ke na mô mafehy ray aman-dreninà tsy zare mamehy anà. Ke zare mô hikomandy za amin'olo tiako. Afa navoaka amandin-jare de nanagneky zany. Itsy zany. Azao rô izy e! Iaraha fônky le teny ray aman-dreny na tsôhy na tsy tsôhy na fohy hamahantra omby lahy fô za hijanogno fahintragnana. Ana mipodiana. Dia raky zalahy eh! Mba mafana izy. Mama, mama, mama. Anao nagnino? Tegna marigny mama raha nikoragnina agny e, za zay koa nagnaraka teninà tsy voa raha nagnanto. Ode! Arazoa moa zany mitady sokoafo. Ode! Agnino ataoko moa anà tsy efa faliagnana za dipodianana tagny. Anà tiako io tsisy raha nivolagnina tarô io. Ara ino moa dia natô? Ao za ino dia natô? Ah, zy moa zany. Ara zy moa mbola tsy nambarana mamanà. Io tsy ambarako ahy, tsôtsy kôdy baka izy tsy nambara. Ino moa zy ambaranare zaha? Ara na io ary anà manankarena be magnatô andeha amy tragnonay atô. Zy boka tsy zany moa zanakahy tena tiako. Ah, za tsy magneky raha magnanjany e. Anà mipodiana alagnine. Ara haiko toetry ny babanazy e. Ah! He! Raha mba fantatra mantsy. Anà miboaha agnaty tragnonay ao ato e. Antonia babanà e tompokolahy Georges ao Andazy e antonia ho azy. Izy koa voavalinà zany, mety kehiky anà miaraka amy zanako. Izy koa tsy voavalinà, aza mipody atao eky. Zy moa mety kehiky sa kehiky lahy ty? Ehe, ndà malôha antonia babanà. Aiza tompokolahy Georges, ino nahafaty azy? Ary atao vola bazary eh, hitako re i karaha tsisy raha hoany. Amesy tao are ko zany e. Jimore i minafa miaraka. Izy bka tiako ave izy nilaza tia za, za fa teboka nagneky tsy heveriky agnantony faragnany. Tsy loza. Ary nagnino anah tsy nenagna taminakahy lagnany zay? Za bka matatry voasiaka satria nagnome fahatokisagna anah tsy hagnano zany. Ino ma tianao ampiasagna anah atao rô? Za hiboka papa ndeha nitany hoe azôvy moa Georges zany. Moin! Midira anao dia afidio varavaragna ero, afidio. Malakilaky ianao fa mampalahelo koa resadresaka ataon'le zalahy ty. Ya. Hein! Efa avy tany ndray ianao izay. Za fa mivolagna aminao likely. Aiza mandehandeha akagny mbola nandeha tagny fogna anareo? Kezaha baka papa magnontany satria baka mama nitagny za nandeha tagny izy nena inona fa ty Georges. Ha! Olo likely tsy maty koa tsy amin'ny androny. Mazava aminao fa androny naty izy. Ke ino raha tokony antoniananao an'izany? Ke matoa izy magnontany kony papa e! Dikan'izany zany mety enah zany namono. Aiza mipôtipôty fandroana zay teny zay? Mpamono mpamono olo fieritreretana za babanareo? Koa za mpamono olo tsy efa vonoiko anao magnano raha tsy tiako hatrizay. Ke ataoko akory papa valinteny hentiky amin'ny amin'ny maman'i maman'i Minany any. Tsoro aminazy ny resaka. Olo tsy maty koa tsy amin'ny androny hoa. Nalain-jagnahary tamin'ny androny izy. Ke regniregniko ny papa, izy zany directeur n'orinasanare tô talôha e. Tss! Ke raha directeur izy de inona problème tamzany? Directeur izy de antitra, marary de naty, inona olana amzany? De za nisolo toerana satria za adjoint tamzany, ke inona? Inona problème amzany? Koa zany basy mba papa fandehany, mety enah zany namono azy de anavy nisolo toeragna anazy. Ampodiko farany aminao Franky, tsy ilaiko anao miteniteny an'izany namono ologno zany aminakahy ty, satria za ty tsy ary namono ologno zany ratrina ologno za, ary raha mbola zany fogna kely torogninao andeha hanambady zanaka an'i tompokolahy Georges io, de efa atao veloma vola azonao amin'ny tragno io, ary aza manantena ho zanako eky anao manomboka amin'io fotoagnany zay. Za eto papa mbô agnontany anao, ary eny mama teny fa nambadiko nisakitsakanigna mamboaty anah. He! Sarangantaovy ninay, samby nahantra zahay tamzany, de niara-nihezaka zahay, de zao ariagna ilamo ilamo ilomanosanareo ndraiky zandrinao zay. Ke ninareo ndraiky zanaka ny tompoko Lazare zany hoe tsy mitovy e! Antsika olo manankarena. Zareo ary mitsireporepo amin'ny jofom-potaka ary. Tsy hitovy mihitsy zany. Ke za hamelogno zareo mianakavy avy eo? Tsy vitako zany. Ke zany any baka papa tiako. Ah za le kely tsy miditra izany e. Mbola maro tovovavy eto. Ity sia mandeha manantom-posiny an-tragno ao tsy hitanao? Tovovavy tsara, manankarena mamany ary hitanao koa hatsaragnany eo. Ke mieritreritra anao mbola tsy mbola tsy tianao koa olo magnan'igny eo? Ary zay sy mamany zao efa karakara mariage nareo roa. Ke ke ziko ny papa tsy tiako tsara be moa raha atanare forcé fô za amzio e. Zao le kely raha ambarako anao, raha ohatra tsy tianao izy, mitadiava olo manankarena ankoatran'io koa anao. Nefa tsoriko aminao, efa tsy misy manankarena mitovitovy amintsika koa am quartier ty koa tsy zanakan'i ramatoa be io ao. Ambilahy keky fô raha ivolagniny ry papa eky e. Za ve mbô mahazo vôla karakarako mariage neny Nina. Ah. Tapaho tsara hevitrinao fa za mila fanapahan-kevitrinao mazava. Hiaraka amin'ny zanakan'i tompoko Lazare zay ianao sa hiaraka amin'ny tovovavy manantom-posiny an-tragnontsika io ao? Hiaraka amin'ny tovovavy naman'i Lisy igny fô za fa. Aiz, ndao, maso mandeha anao. Ah, ty vola ty vidiananao essence-nà rô. Ndao. Ary aiza mitaoniteny zany tompoko Lazare zany tsony anao manomboka lagniny niany. Ya. Dikan'izany, ny tantaran'i maman'i Nina tamin'azy zany fa za namono vadiny. He! Ho ratsy ty affaire ty! Tantara efa taloha io fôha koa. Akory Ravinanto ô! Azovy manay. Oa, za mbô tsy hainà, maman'i Tasia. Maman'i Tasia o? Aa, ary azafady base, ke ino moa dia natato? Aiza i andeha papanao any dikarakara mariage nare ndreky zanako i. Zy moa raha fa tetik'ery papa lahy te rahy, matoa maman'i Tasia o igny nandeha tato, dikan'izany raha efa tetiky zare. Hoe hitanare tsara anaovako azy. Ary nangiako ravinanto eh. Ya eh mandroso io am bureau nazy ka moa izendrika ka. Ma, ino eky rivodrivotra igny e? Raha misy gôsy sa andro midi jiaby tô hay? Moa, azôvy moa io e? Mbola hey! Aza matahotra anah fa za ihany ty, za Georges, za Georges zay vadinao, ka zao ary izy, aza rarana mitsy zaza io miaraka amizay olo tiany. Fa efa za mandahatra ny raharaha fa efa hitako ny ny lalagna izay omboandre roa ka aza rarana zare amizay fitiavana ndre izay ary amizao fotoana de ho avy eke zay vonatinao zay ary manomboka eto koa hamaly faty koa za. Ma, tena Georges marigny moa igny? Ode! Mandroso! Oa, midira an-tragno. Nandeha nagnontany papa baka zaha mikasiky raha tsiky nivolagninay. Ehe, ambilà fô igny moa fa haiko mikasiky igny e, ambilà fô koragna igny. Aa, ary zao e, sôsiko zany koa izy diako e, tô hagny misy vôla tô hagny karakaranare mariagenazy igny, lamban'ny mariazy. Mariazinare ndreky Minà? Ia, satria izy ampakariko vady lahy tekiny. Kenikehin'i papanà ndraiky raha zany. Zah mahay fomba fanaovako azy, ho hitanareo eo fô mô tsy maintsy minà avadika. Zah zeo io, zah miala avy eto handalo am pasitera reo hagny zah. Kay lamba io moa mbola zahirigny sa vidigny? Ampanjairigny? Arakarakare fogna e, na hanjaitra reo na hividy ze fahefa. Eh tsy ampanjaitra eky fa hizaha le efa voazaitry fogna eky. Ara tambitambezinà minà mama fô sao de izy mbola magnano mesimes aloha am vaiavy hely. Eh matokisa ndreky namin'igny fa io voatambitamby ty. Ambarao azy tsara be raha tena diako ty. Ya, lazaiko aminà sady izay zay fa ho avy lasteo. Ara zah mandalo mama e. Ya. Oa, ana io moa fa avy? Ia fa avy. Za iny diseko fa za ve andeha bazary igny. Raha andigninao bazary igny. Oa! Andy vidy lamban'ny mariazinare. Ma! Mariazinay ndraiky zovy lahy e. Franky, vinantiko. Ke na moa zay andeha hagnano zany, izy fa nagnano igny aminahy. Ia akeko fô sady izy efa avy teo nagnome vôla. Aô, izy igny ndraiky koa no tiako moa izy fogna misare-dala e. Zao e hafatra Franky ty, anà zegny aza miasa lôko fa anà fô ampiakarin'ny vady, aza miasa lôha vay avelany. Aô, tsara boka zany izy koa tantirahany edy. Ody ato Pasitera. Ah, mandroso nary anaka. Ka ino ary ny azo ataonao zay? Zay Pasitera, antegna baka mba agnisan'ny kristianina aloha amin'ny fiangonana. Aha. Ke ary antegna fa geda, olo mbô tokony hiroso amin'ny tokantragno. Marina tokoa zay ry anaka. Ke zay Pasitera amin'ny vôlagna ambony rô hagny hagnano mariazy, nefany vaiaverony no atao voaly mizoeo. Ooh! Tsy mety tokoa zany ry anaka, satria tena mbola tsary nisy raha ohatran'izany mihitsy teto tambonin'ny tany. Tsy maintsy araiky amin'izy ireo foagna no ataonao mariazy fa tsy izy roa. Tsy mety zany hoe lehilahy ray zany no hiaraka amin'ny hanao mariazy amin'ny vehivavy roa satria heloka bevava eo anatrehan' Andriamanitra mihitsy zany. Ke zine Pasitera, araiky amin'izy ireo fogna hikehiky moa tsy kehin'ny ray aman-dreny. Le tsy hikehiky no eken'ny ray aman-dreniky. Ara zah tsy hamitaka fôna, zah tsy hanambady olo tsy tiako. Ary magnino moa izy koa raha toa ka lay tianao ihany no entinao eto anaovanao mariazy? Zah anie Pasitera tsy hoe hanambady olo roa e! Efa nivôlagna zah tamle araiky. Zah fa ninenigna hoe tsy anah ny safidin'ny fônaho zah taminazy. Kanefa izy manery hanambady zah. Ale amin'ny alitara zaho misafidy ny tiako. Aminjay mbô ampara ambarako fianakaviagna ampahabemaso. Ka tsy hiteraka korontana eo amin'ny fiangonana ve zany ry anaka? Zany Pasitera tsy miteraka korontana satria zah fa nivolagna taminazy zah tsy hagneke hanambady azy nefany izy mbola nisisiky fô. Ambilà eo anatrehan'ny alitara, zaho misafidy ny tena tiako. Eto za ry anaka hivavaka ho anao ary mba mivavaha koa anao mba ho tanteraka zany andro lehibe zay anaovanao mariazy zay. Misaotra Pasitera. Ara za mandalo Pasitera e! Ya, mahereza ry anaka. Oe, tôbilin'ery papa zalaroy e. Za za aza takeo. Rô havy rô. Ya, za aza takeo izy koa magnontany akeo. Ya. Anà moa gnino ambany koboany igny. Za aza takeo moa papa havy. Mbô ino ko raha diany aminay tô? Tsy ndeha hingalana. Za nidy baka izy tsy haiko fô za aza take fogna. Regninà zany inona? Ya, ana geda be mivôvôny. Mbô ino ko diany tô? Andeha hikorontagna zahay sa andeha hangala zanany? Ambilao ndraiky. Fampitagna zahay niany. Ody! Ody e! Mandroso! Mahita zanany any. Mbola tsara anao Madame Charline. Mbola tsara anah Papa Franck e! Elaela tsy nahitagna taorian'ny fahafatesagna. Tsy andeha hamoha fatamandry ny diako aminao aty fa aiza nanaovanareo an'i Franck satria efa telo andro izy tsary nody taminay tagny. Zaho moa mitagna tongotro zany kana. Hein! Zao i Charline a! Za tsy hifamaly aminao eto mihitsy fa na mahita tragno nareo ato ary efa mampangaroharo za mihitsy. Matoa na mandeha aminay ndy hifamaly aminah. Tsotra kely anie fanontoniagna napetrako taminao teo e! Aiza nasianao zanako Franky? Sao de gadrako eto anao de sahira maty eto anao. Moramora fanontoniagna zay zany. Tsotra hely valin'izany. Atô tsisy Frank zagny fa lasa na miboaka mandeha. Ary io zanakanao io mihitsy mandeha mitody vatsy mandeha aminay agny. Zahay ma banky angatanareo vola isan'andro io. Zahay anie tsy malailay mangataka vola aminareo fa zanakanah aminay magnome vola zanako. Are toriky. Zanakanako neneh nilaza moa tsy zah nilangatriky taminazy tagny e. Ny tsy nitangatriky zany anao nitevandravandra tany. Anao koa hitako tagny nitifiriko basy lohanao io. Tsy vitan'ny namono papany, hamono zanany koa. He! Za fa miteny anao Sarline aiza mipodipody eto zay fotamandry zay, zavatra koa efa anaty agny aiza mipodipody eto zay koragna zay. Izy koa tsy enah namono azy zany tsy novolaniko teto. Ara zay tsy nijaly nagnatô. Fisabotenao azy ny vonoina avena hisolo place nazy. Humm! Dikan'izany zany nahafaty rafoazako lahy igny. Tsy diso fô igny eritreritrenah tam papa tagny. Anah moa namono papako e! Lalahy tsy nanjary. Tsy olo fantara aman-dreny. Ke anah ma mieritreritra marina raha koragniny mamanao zany? Papanao mamo namo loatra izy de naty. Tsisy ankoatran'izay. Mamako ndeha vandy aminah. Anah nagnome toaka azy nasiana poison izy ave naty. Tsotra raha koragniko aminao Sarline a! Tsy andeha hikotrana zany diako aminao ty fa aboaho eto Franky andesiko mody zanako. Matoa na mandeha tô ndeha hikotrana zany. Zao izy pape, atsika hody. Ah zany baka raha haiko aminazy. Ndana mandeha am tôbily agny rô. Zah niany koa tsy miboaka aketo tsy efa malinare zany niany. Mbola ho avy aminà andro tsy ampoizinao anà namono azy. Tsy rarahiko zany na avy na firiagna na firiagna. Ah, tsy rarahinao eo tsika mahita azy. Ya, Mbola ataovy eo. niainana zany. Tsy rarako fa anjaranareo. Fanagnana io mbola ampasagna agny tsy iadanana io. Iadanako fogna io. Asa hitonga anao agny fiadanagna be nao i. Oa mama, mata akory eky lamban'ny mariazy tô. Eh io tsy triarigny moa mbola ho tanteraka fô mariazinareo. Ah mandroso areo ah, mipetrapetraha mipetrapetraha fa ah ah mipetrapetraha. Salama tompoko ô. Ah salama e, ary karaha tsy mivolambolagna vinantoko vavy ty ato. Ehe, te hita zanak'anah fô. Zay eh ke kabarinareo avy agny. Eh tsisy kabary eh, ialagna tsigny raha magnelingeligny anah amin'ny andro andro fiasagna be tô eh. Eh tsy magnino fa fa tany aby zay zany. Ke hoentiko koragnanao tarignesako hely. Eh boka zay karaha gagagaga ke manakôry mariazin'i Franck ndreky zanako tô o. Ah atsika tsy mihembotra zany Raha koa fa natomboka, tsy maintsy karakaraina hatramin'ny farany io. Eh za boka gaga e, karaha regniregniky zare ry zanako tsy de mifankatia tsara be zany, karaha miadimiady fô. He, io anie fifankatiavana tsy ialany ady tsara ambarantsika zany e. Ary le depense-tsika efa mandeha koa hatreto. Ary za mbola tsy namoritry koragna taminareo mihitsy hoe ajanogno le raharaha. Raha fa natomboko zany, tsy maintsy faragnagna koa. Ary io tsy maintsy efa io. Ary efa novolaniko mafy mihitsy anie Frank amin'ny hadalagna tany io e! Ary hitako nifonafona taminakahy izy lahaly zay fa tsy hagnano koa ke vogno izy hiroso amin'ny mariazy izay karakaraintsika io. Eh zany baka raha mbô tiako regny eh! Ela jiaby za tsary naharegny raha nagnano zany, niany za naregny zany eh za mbô ravoravo eh! Ya, ke zany izy ravinanto eh! Anao aiza misalasala anao mandeha amin'ny tragnonay agny fa Frank ao tegna fa mitady anao mafy izy ke tsaratsara aminao anareo miala avy eto. Mba mandeha an-tragno agny ianao, mba mikoragna hely areo fandamigny hoe manakôry tsara be io andro raiky manan-daza io satria andro raiky amin'ny fiainagna io. Zay malôha no azo koragnina satria za zeo hagnano réservation zay raha karakaraintsika, zavatra ilaigny mandritry ny fotoagna maresaka de maresaka io satria ataontsika farany zay maresaka io mariazin'ny zanako io. Ma zegny mbô tiako ma za te efa ambory heveriko raha fa tsy ho tia za takatra vaiavy mahantra be igny tegna mila mikoragna zahay roa. Ary zahay mandalo eh. Ya, de aza matahotra anao fa mety handalo agny zahay mivady rapitso hariva hametrapetraka sy tsy maintsy angahogny aminao fa reny baka io satria tsy mety hoe andeha fogna izy tsary ndraiky nisy fangatahana na fanoloragna amboletry ka tsy maintsy avy zay hanolotra vodiondry momba zany aminao akagny hariva niany e, zay malôha tsara fantatranao zay, zay! Yo. Ah, zy moa raha fa magnano fotoagna amy bureau tô nare i. Ha! Anà zany tsy magnonkogno miditra am bureau ty! Ha! Fotoagna manokagna manakôry ma tianao koragnina? Are moa tsy efa mifankatia ko are i. Oa zalah! Zaza fa geda be reky, manama misy jery raha tsy magnanjany koa! Zay mandiniky mariage ny zanaka tsika reo ke ta manankôry koa zany! Ambela samby hoe antomotra raha zay fa samby koropaka! Anà izay magnano toetra ratsy magnan'io edy e! Eh za boka tsy maintsy mamalagna fô tsô fogna ana hagnano raha magnanjany e, tsô hagnomagna ninare koa ana. Huh! Ke ino ma tegna dianà io? Karaha anà ma andeha hitsikilo fogna dia nefa tsisy dia hafa. Ary zao ko mô tiana tsikiloviky. Huh! Tsy raha hainay. Ao zanak'anah zany raha diako e raha sendra azy te fô za higny moa zanak'anah tsy mihinagna antragno ao. Azovy? Lisy? Ehe Franky. Tsa! Mety marary loha angamba le dala zany. Ah zao e! Soa ihany koa anao hafa fa niany hariva tsika andeha agnatitry moletry agnatitry vodiondry amin'ny maman'i amin'ny maman'i Tasia akagny. Ke tsy haiko na ohatrino indesintsika fa tsara zanak'olo mba angahogny ampagnajagna. Ke ohatrino moa ny eritreretina aminazy? Ehe zany koa rô kabary nao agny e, adinodinio agny tokony tsy hanala baraka antsika fa are raha mpamonjy io agny za tsary namonjy raha nagnanibaka. Eh ziby karaha zaza antragno zy ke tafo eky ze mahafalifaly mamany. Ao eh ke anaro aiza mody eky antsika miara mody fa za efa lefa ho ravagna ato ato eh. Ia andrasagna basy firavagna Ana toa moa nagneky kegnano mariazy amy Tasia io. Ke ino mô fahitana zaho ka? Vogno! Eh dôko vogno anao io aza boka tsy miaraha andohanao i. Karaha ô tsy tiako ô, mbala nagneky fô tamy farany. Zany boka mahavoa anah lisy mbola godaninah koa izy fa magneky, very miadimiady foagna. Eh eh za boka rô omaly raha natany za regny eh, zigny tany raha mbola tsy tsaroako fô. Aa zao likely, lafo de lafo mihitsy vodondro nomenay maman'i Tasia io tagny, ka zahay mila anao matotra antragno ao, zay raha sakavy ambarako aminao zay, satria vola quatre millions lany nanaovana vodondro tagny. Ara sakavy ame tsodrano za papa tsy haiko baka are ndraiky fitiavanareo fetinareo asa tsy tafagnome tsodrano zaho. Tsy ndraiky aloha loatra tsodrano ilainao likely, tsy efa mariazy hefa vao manome tsodrano za. Ke re ndraiky fitiavanareo fetinareo ne papa sao de magnadigna tsodrano e. Sady hitako am fetetantsika tô tsy toeragna araiky ho hisy azy papa. Naninona? Zany izy anah te tsy nitandregny papa. He, nga anao fety aiza hono elah ty? He, ny manao mariazy tsy mahazo manao fety manokagna fa miaraka am vahoaka maro be. Alefaso tsodrano koa papa mo za handeha. Aiza, zao ary izy ry anaka. Efa geda anao ko andeha hanambady. Ke ano raha manjary tokantranonao io ao, iala- alavirany haratsiam-pitondran-tegna. Ano tanteraka raha irigny, ary ndray andro agny anao tsy hipetraka aminay foagna fa tsy maintsy hiasa koa anao ampidiriko amin'ny orinasa tantaniko arô, ke ahita mitady ary anao miteraka soamatsara raha ohatra ka hagniry zany. Ke zany zanako e, maniry anao hanjary zahay ray aman-dreninà. Misaotra amin'igny papa. Amen! Hohooy! Raha vesiko baka papa nagnome tsodrano hoe ano magny tonga aby raha irigny. Tsy haiko zany zany homo. Heveriny raha handeha agny amle olo tia rivoka zay. Ya, voarendrika aloha igny fô tsy ho avy agny eh! Ary ino ma raha homokomanina iakaro ao? Za i handeha amy namako agny mbô andeha amindre. Ah, omeo invitation namagna fa fety maresaka io. Avy agny. Hoaly sy ary Nina tô moa mbô firiagna. Ia, ary tegna marigny, Nina tô mba firiagna. Sa eh ho fitetaka ake fogna, hantitra am-panteragna baka. Eh eh, zay tokony. Io kony tsy de idiranay laligny ndriky e, zay tô tsy mivaky loha loatra amizay. Tsy mivaky loha sa lany amin'ny alifahagna? Eh ninazy io e kony koa avy fotoagna nemezagna invitation aby namany jiaby e. Naman'io ao matana fa misy namagna manjary. Zahavy baka raha tanjare zahavy fisikinagna anjare. Za tô mô minamagna amin'olo maro kô tsy tasy aze raiky edy. Ein de manakôry ma Tasia igny akagny hono? Mbô vôgnona antotry an-tragno sa hisary adala? Sao de misary lefaka izy mariazy io vita? Isaka volagno aminazy ze zany? Vôgno izy, vôgno antotry mivady agny izy ke tsy mety andeha kalekalefaka ary aminjagny e. Azao moa ngiahy hagnano mariazy amin'ny namagna voaly mitovy aminahy io e. Efa nagnano mahita azy tanaky. Mbô zovy eky, matoa za manontany bôka izy tsy haiko. Aza taitra mba aloha avy ake fô izy niany. Matoko ndraiky tsy taitra homagna raha mahampy tsy koropaka. Ao. Ya, aloha antsika hiroso amin'ny mariage aloha ka andeha ho ataontsika ny raha fidirana. Akankagny hely edy anah vaiavy tôhagny tsy hay aby amin'ny olo hagnano mariazy aminazy ake. Izy koa magnanja, izy koa mangelingeligny anah za eky. Tsy maintsy e, tsy maintsy ho ao an-trano ny raiko a, efa lasa tanteraka ny Oa, andeha ino any koa moa Franky, tsy any koa ny place-nao e, na avy amarikitry za. Eh, anah mangina mo mandre hira fidirigna zany. Akankagny hely edy anah vaiavy tôhagny tsy hay aby amin'ny olo hagnano mariazy aminazy ake. Izy koa magnanja, izy koa mangelingeligny anah za eky. Ya, eto aloha tsika hiroso amin'ny fagnamasinagna reto olona hanao mariazy reto ka iangaviana nareo zay voatomona anarana aketo dia mba hiakatra aty ambonin'ny alitara. Andriamatoa tsy resy lahatra Franck. Zaho tompoko. Ramatoa Nomenjanahary Tendrindrazana Minah. Za tompoko. Oa, za pasteur karaha tsy voatognonare ka, koa tsy anare agnarako, tasia agnarako, za hagnano vadiagna amzy, za karaha tsy tognonare. Tsy ko ny magnano mariazy amzy fa za he, za no tiany fa tsy. Araka ny voasoratra ato aloha tsisy Tasia mihitsy zany ato. Ehe zahay roa fa nifankatia rango fa hela kele tsisy zany diso fanoratra fogna nare fa vaky tsara be ska tsambazaha fogna zany a. Ka eto dia iangaviana ny dekona mba hanaboaka moramora tovovavy ty fa hiroso amin'ny fanamasinana mariazy antsika amizao. Za tsy hiboaka zay raha tanare tô ana ila lahy tsy nanjary man frank ana tagny nagnano tia za tankilandray aman-drenina avy ake tô na magnano tsy tia za mbô matahora zagnahary mbô mbô tsinjoviny ho avinà tsy raha ake na mamitapitaka vaiavy ake. Azafady Pasitera, alefaso ny fanamasinana fa atsika tsy handany andro aminazy. Ah, iangaviana dekona mba naboaka ty tovovavy ty malakilaky fa atsika hiroso amin'ny fanamasinana amizay. Azafady madama anao mba mangataka anah hiboaka. Ehe za tsy hiboaka za hiala anare za mahay raha ataoko haignanakahy fa tsy anare za. Miboaha amin'ny anaran'i Jesosy ianao. Za tsy hiboaka zay raha tanare tô. Ry havana aoka ho henointsika ny didin'Andriamanitra. Raha nanamboatra ny olombelona izy dia Adama no namboariny voalohany. Tsy tsara moa raha irery ihany ny lehilahy ka nanamboatra an'i Eva koa izy. Izany no voalaza ao amin'ny Genesisy toko fahatelo. Ka eto dia aoka izay natamban' Andriamanitra tsy ho sarahan'olombelona. Ka eto izao dia mitodika aminà izao Andriamatoa Frank. Manaiky marina ve ianao hampakatra ny Ramatoa kely Mina ho andefimandrinao? Eny tompoko. Ary mitodika aminà koa za Ramatoa kely Mina. Manaiky marina ve ianao hampakarin'i Andriamatoa Frank ho vadinao? Eny tompoko. Ka eto antsika dia hiroso amin'ny fametahana ny peratra antsika mba ho mariky ny fifankatiavan'izy ireo. Eto anatrehan'i Andriamanitra sy ny Fiangonana, Ramatoa Minah, reso ity peratra ity ho mariky ny fitiavako anao tsy hivadika, na an-karatsiagna na an-kasoavagna, na ino kihatra na ino kidona, za tsy hiala aminà. Eto anatrehan'Andriamanitra sy ny Fiangonana, Andriamatoa Frank, raiso ity peratra ity, mariky ny fitiavako anao, tsy hivadiky na hankaratsiagna na ankasoavagna, na ino kidona na ino kihatra, zah tsy hiala aminao. Enga anie mba ho lamban'akoho ny fifankatiavanareo. Ka eto dia mba porofoy eto anatrehan' Andriamanitra sy ny Fiangonana ny fifankatiavanareo. Aorian'ny fivoahan'ny mpivady vao dia iangaviana antsika rehetra mba hiarahaba ny vady vao ao an-tokotany. Andao tsika andeha hiarahaba. Za tompoko tsy andeha rô le te hiarahaba azy. Ha, za ena fa andeha hiarahaba moa diako ary, alaiko baraka ary io. Pasitera koa amizany miray tsikombakomba amy zavatra ohatran'ity. Nda fô na fa za na za kony tsy andalo marigny zare le teo eh. Antragno agny za mandigny Franky agny. Hay na fa hody agny ma raha magnan'io, izy fa nahazo vadiny io tsy ndesiny agny. Ha! Ary ino ma raha zavan'olo reto za io? Ity zany le vaiavy tianao nalaina vady fa tsy nanaraka teny ray aman-dreny ianao? Efa nivolagna taminare ne za papa tam voalohany. Minany tiako moa tsy tasia. Mbala io fa ni-forcer-nare natako vady. Ary miomanana fa tsisy anjara lovanao mihitsy an-tragno agny. Velomy raha hitanay, za tsy karakara asanao mihitsy. Za andeha hitady asa amin'ny toeragna hafa agny za. Baka raha miposo anah. Ay! Olo mahantra magnano io takalona ray aman-dreny likily. Anao mba madinika anao. Za nitahiry anao rangoanao mbola hely. Fakofakon'olo magnano io andeha takalona ray aman-dreninao. Ke za baka papa fa geda mahay safidim-pona ka. Eh safidim-pona baka fantragnanao niany. Zay! Mahisa andesindesinao an-tragno agny raha magnan'io. Tapitra! Papan'i Franck, dia manankôry zany? Manankôry nino? Mariazy tsy tsy zanakanao nalainy ke. Olo mahantra ry ndraiky nalainy. Tena boka nankalefoka zay tamin'izany. Raha fa tsy anjara mbola mbola nampidirina atafa zanako. Ha! Zara tokony andeha nampody quatre millions nay lasanareo agny. Tsisy raha mipody zany na zanako bevoka ny zanak'aky eh. Ha! Ah de zay zany ka inona koa. Ary zany samby vita zany. Ary zao eh vao tariminay ny hinay. Ary tandremo ze fampidipidiky tragno. Tsisy fampidipidiky tragno zeo i. Zara zeo mba matsiaro afa-baraka koa fa tsy izy raiky. Hein! Ya, tsy magnino zany! Sady tsy hitako koa ne ze tokony hifampiraharahantsika e! Tokony Franck ny mizaha zanany aminareo agny koa i Mila zany. Ary samy vita nihintsika. Ah za tsy tsy hagnano raha magnan'igny eky, mamorse zanaka amin'ny ôlo tsy tiany io, hum ambilao izy amy safidin'ny fony agny, ze za afa-baraka tam-piangonana tao, mena maso aby za tagigny, nangitakitaka, ôlo jiaby nizahazaha ta leglizy tao, ah za afaka koa nivôlagna afa-baraka. Eh sintrany koa ny nahitry ny vôlagna eh, nanjary nihitatra adimalo igny. Ah ny mampalahelo zao tasy agny be kibo agny, vôla agny. Eh mbola ho agny fô eke. Ny magnaraka koa banjinigny amin'io raiky io. Asa nanambady olo lefaka koa io. Ody e! Ah mandroso ô! Salama jiaby. Ah salama. Kabarinao tovolahy? Ah tsisy kabary fa mizaha mizaha Lisy. Mizaha Lisy io? Ary tsy tsy anao gardien aroa amin'ny épicerie aroa igny? Ah ah za mitsy gardien reo ary gardien nager koa. Hein! Ah Lisy! Ah! Ah io misy olo mitady anao, asa na manakôry izy io ao. Azoko koa moa zagny ary. Ah! Anah moa zy, mandroso. Tonga de hiditra am chambre anah sa. Ah ah andraso ah azôvy nama izy io Lisy. Ziko ny olo miaraka aminah eh. De gardien olo ambanimbany tsy mba hita are ma tsy mba misy lehilahy mafimafy mitovy amintsika hitanao agny. Avy koa anah mpampandenako gna fiarahagna nendriky ziko ah tsy nahafeo anah tamin'ny frank teo igny. Ah ya marina zany zanako fa tsy manino e arosoy le izy ke azovy magnarana ahy rô. Agnarako Barinjaka. Ya karakarao mariage nareo Barinjaka fa Tsy hanakana fiarahagnanare zaho. Ambarako mbola hanakagna koa anà. Ino eky mbola rivotro mafy be mbaravaragna zany andro karaha tsy mangotrokotroko. Hay tsy nikalagna anà donc varavaragna zany ka. Tohano vato agny zany amizay tsy mikapekapeka ekeo. Mazigny ndreky rô karaha gauche gauche ndraha tsy haina fanaovagna. Ary izy io mba tsy lôla he! Eh, zandry matsanga jiaby io. Moa azovy zalahy. Ary mantsy. Ha ha ha, azovy manao. Zaho ty zaho le io nivonoinao io. Ka zao ary izy, zaho tsy angodagna anah mitsy zaho ramatoa fa ny olo namono zaho fô no godaniky. Ke. Azovy manao fotoagna io. Zaho lay Monsieur Andriamatoa Georges Papalmina ka eto za dia hangalana zay namono zaha koa. Ah! Aiza mamono anah Georges fa efa nikaiky anie vadiagna ny zanaka antsika e! Le raha tsy vitanao aminjareo hifaiky injato heny koa zany ilainà. Aha! Za tsy maintsy mamaly faty! Wala ny vonono vadiko iny la! Eh antso vonjy donc la Vonjeo ô! Vonjeo ô! Ny groupe Tsikozaka sy Radio Mangarahara dia manolotra ho anao tantara indray miseho izay nampitondraina ny lohateny hoe Safidim-po. Ireto avy ny namelona ny tantara. Bled Ismaël. Andriampanahy Odon Théophile, Tsioriniazy Ezidia, Razafinarivo Anjara Marie Chantal, Manarivo Agnette Mélanie, Parfaite Larissa, Zive Lina, Franco Razafimbolahavana, Nomenjanahary Lety ary Rafidison Julio Bienvenu. Tantara nisoratan'i Mariam izay mipetraka ao Antanampizina. Teo amin'ny vata fandraisam-peo, Andriampanahy Odon Théophile. Teo amin'ny montage na nandrindra teo amin'ny ara-teknika, Franco Razafimbolava.